Préparez un avenir sûr avec la SMIA et le JT. Itel manolotra ho anao ny le JT. Itel série 16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Kubai, be otrikay, mety ho andretra. Kubai, 500 ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon, rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazo mampatoky tena mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny le JT. Talia atokisako vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny le JT. Natura vokatra malagasy. Tiara ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Caissing Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caissing Mall vous présente le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous présente le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Paperline, le choix de votre succès. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray no hitondrana ny arahaba ho antsika mpanaraka ny fampahalam-baovao ny le JT amin'izao andro zoma fa 4 ny volana desambra 2024 izao. Ireto ara avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Paperline, le choix de votre succès. Entina mahana ny fahatapahan-jiro matetika eto andrenivohitra dia iroso amin'ny fandatsahana orana artifisialy any Andekaleka sy Mantasoa ny JIRAMA manomboka ny talata 20 desambra izao. Nahiditra ponjavonjo maika omaly ny tale jeneraly ny orinasa JIRAMA teo aloha Rasidy Desiré sy ny mpiara-miasa aminy misa 3. Misy mitory any amin'ny boriboritany fahafito sy any anivon'ny faritany indray ny filohan'ny afary malagasy Jean Nirina Rafanomezantsoa. Tafiditra ao anatin'ny drafitra fampivelarana feno ny ankizy ny fanaovana vaksiny. Mifarana rahampitso ny hetsika cosmetics etsy amin'ny plaza Ampefilo anao fihenam-bidy goavana ireo mpampiranty amin'ny andro farany io. Isan'ny hoarahintsika ato anatin'ny fampahalam-baovao avokoa ireny rehetra ireny fa andeha ho atombokantsika avy hatrany ary amin'ireo vaovao nisongadina tamin'ity andro an'ity ka dia manasanao hanaraka izany hatramin'ny farany. Mpianatra tsy aizaina no mahazava vaovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Entina mahana ny fahatapahan-jiro matetika eto andrenivohitra dia iroso amin'ny fandatsahana orana artifisialy any Andekaleka sy Mantasoa ny JIRAMA manomboka ny talata 20 desambra izao. Milina mpamokatra herinaratra sisa no entin'ny orinasa JIRAMA ampiasaina hamokarana noho ny faharitran'ny tohadrano Andekaleka izay tokony hamokatra izany. Hoy ny tale jeneraliny, matetika ihany koa nefa dia misedra fahasimbana ireo milina ireo ka mahatonga izay fahatapahany herinaratra matetika izay. Fanampanazavana iarahana amin'ny Anja Rakotonorainy. Manomboka ny 20 desambra izao, iroso amin'ny fandatsahana orana artifisialy any Andekaleka sy Mantasoa ny orinasa JIRAMA.
entina mahana ny ola ny mponan-Antananarivo amin'ny fahatapahan-jiro lavareny manerana ny faritra maro. Efa miaritra ny tohadrano nandekaleka vokatry ny andro maina ka tsy afaka mamokatra herinaratra ara-dalàna intsony. 90 megawatt isan'andro no vokariny teo aloha, tsy misy afa-tsy 20 megawatt izany amin'izao fotoana izao. Averiko etona ny anton'io fanapahana ny jiro io dia noho ny faritran'ny rano zany eo amin'ny todrano andekaleka zany. Raha amin'ny andavanandro ny todrantsika io dia mamokatra herinaratra eo amin'ny 90 megawatt eo, dia nidina hatrany amin'ny 20 megawatt ny vokatra io todrantsika io. Ny vahaolana zany foiezaka zay efa miketrika an'izany ny orinasantsika Jirama dia ny fandatsahana orana eo amin'ny sandrika ny andekaleka sy Mantasoa. Ohatrany nataontsika tany Fianaratsoa zay nahitana vokatra dia iroso amin'izany ihany koa tsika eo andekaleka sy Mantasoa. Araky ny vinavinan'ireo mpamatatra ny toetrandro dia amin'ny talata 9 Desambra no fotoana mamety an'io fandatsahana orana io dia efa vonona amin'izany ny orinasantsika Jirama. Milina mpamokatra herinaratra no itsinjarana ny fampandehanana ny jiro manerana an'Antananarivo. Matetika ihany koa nefa no misedra fahasimbahana ireo milina ireo ka vao maika mampitombo ny fahatapahan-jiro amin'ny faritra maro eto an-drenivohitra izany, hoy ny tale jeneraly ny orinasa Jirama. Tapaka omaly zany satria ny maniny tenenitsika ny vinavinaina tamin'ny voalohany nisy faritra 5 no tapaka, dia nefa rano zany satria nisy ny olana amin'ilay groupe simby io dia faritra enina zany voatery ny tapahana omaly veriko teto Andorano Fotsy Ambomanga kely Anala Mahitsy Itosy Analakely reo efa ny vinavinaina, dia voatery zany tsika koa nanapaka Mahitsy Mantasoa Arivomamo, zay zany le faritra ivelana Antananarivo voatery ny tapahana omaly. Ny zavatra azoko tenenina angamba zany dia ny milina rehetrarehetra zany mandeha amin'ny solika izay mandeha zany dia ampiasaintsika daholo amin'izao fotoana izao, ary ampiasaintsika amin'ny maximum zany izy io. Zay mahatonga atsika mampiena arak'izay kely indrindra ny fahatapahan'ny jiro zany. Androany alina sisa araka izany no isy fahatapahan-jiro eto Antananarivo amin'ity farany herinandro ity, hoy ny Jirama. Na izany aza hena 900 izany fahatapahana izany raha oharina ny tamin'ny omaly izay nahatratra 420 izay naiova ihany koa ireo faritra isedra ny fahatapahan-jiro androany alina mandritry ny adiny 2 eo. Fa tsy mbola voavatra amin'izao ny olan'ny rano eto an-drenivohitra. Amin'ny misasakalina vao midodododo maka rano ireo mponina ora andehanan'ny rano. 500 ariary ny eran-daba mavo raha toa ka manakarama olona izy ireo izay mitady any amin'ny tanàna hafa. Lalovan'ireo fiarabe mpitatitra rano fotsiny ireo Sinibe napetraky ny ministera rehefa misy fiara mibahana eo anoloan'ny Sinibe. Vahaolana maharitra no tokony omeny ny fitondrana manoloana ny tsy fisin-drano, tsy ny eny Andraisoro ihany fa eran'Antananarivo mihitsy. Fenoaza Ariana sy Stéphane Rakotomalala. Tahaka izao ny filaharan'ireo daba mavo eto amin'ity pompe iray eto Andraisoro ity. Tonga tsikelikely eto ireo mponina mandahatra ny daba, tsy misy ny rano mandeha rehefa amin'ny atoandro. Miandry ny andro alina vao mirotsaka mameno reto daba ireto izy ireo. Atoandro izany dia tsy mandeha mihitsiny. Amin'ny 20 alina izy mandeha dia mandeha le mpiandry pompe. Amin'ny 20 alina mandeha ty daholo ny tompon'ireo bidon rehetrarehetra ireo. Rehefa mandeha izy raha mandeha, fa rehefa tsy mandeha moa zany dia tsy mandeha. Fa tena mey lehibe mihitsy ny 500 ny ray bidon. Dia mety hoe misy fetrany isaky ny tokantrano ve ny azo alaina? Zao izy loha zany zay vao nisy fetrany fa teo izy ne tsisy rano mihitsiny. Asa fitadiavana mampiditra vola ho an'izy menaka ireto kosa indray ny mikarama mitady rano ho an'ireo tokantrano tena mila izany. Daba mavo manodidina ny 520 no zakany ity sarety ity. Indroa miverina ihany anefa izy ireo no afaka mitatitra rano noho ny arirahana. Ny olana moa zany dia tsy sinon-drano zany betsaka indrindra ato ny tena problème. Maka rano moa zany dia any amin'ny lavadrano ambany any zany maka dia mitatitra eraky ny tanàna zay arakaraka izay anaterana azy zany. Dia tsy maintsy mahita rano foana zany? Dia tsy maintsy maka any amin'ny tobo foana zany. Izay zany zao dia tonga dia 500 miaraka amin'ny rano.
ka le famanana io aloha zany dia zay moa zany efa nisy resaka zay ihany teto tanàna teto zany fangatahana amin'ny zareo ambony ao amin'ity jirama zany kanjo moa mbola tamin'izao mbola tsy voavaly olana tsy fantatra hoe inona ny olana na io mitady vaolana ireo mponina tsy mahomby ary tsy maharitra ny fametrahan'ny fitondrana ireo simbe an-drano izay misy amin'izy ireo no dingan'ny fiarabe mpamatsy rano fotsiny amin'ny maraina ty zany tokony mandeha tsara ty raha ohatra ka hoe tsisy tomobile mipetraka eto fa raha misy tomobile mipetraka eto dia tonga izy dia midina makany any indray sory satria tsy voahodina etsiny le tomobile be dia tam'le sisy rano ahoana nataonareo azahoana rano misy tomobile mitady rano iry ambany ary dia 500 ny bidon tsy ny eto amin'ny faritra Andraisoro ihany no misedra olana amin'ny tsy fahampindrano tahaka izao maro ireo boriboritany eto andrenivohitra no misedra izany ihany koa fa nahiditra amponjavonjy maika omaly ny tale jeneraly Jirama teo aloha Rasidy Désiré sy ny mpiara-miasa aminy miisa 3 resaka famotsim-bola sy fanomezana tombon-daina olona tamin'ny fanomezana tsenan'asa tao amin'ny orinasa Jirama no voalaza fa navoaroroy azy ireo mbola misy olona 5 hafa ihany koa tafiditra ao anatin'ny raharaha io saingy tsy tonga teny anivon'ny paka omaly ka tsy tanteraka ny fotoam-pitsarana saika natao tsy afaka nodintsony anefa izy efatra tonga teny fa avy hatrany dia nalefa vonjomaika eny an-tanimora naempotra amin'ny fotoana manaraka araka izany ny fotoam-pitsarana andreo olona miisa 7 ireo raha tsy ahivina tamin'ny volana May taona 2012 no niakatra voalohany natao famotorana teny amin'ny paka ireo olona voaroiroy tamin'ity raharaha ity ireo ary izao niverina andalo fitsarana izao indray fa ho tanterahina afaka 7 andro katroka ny fifidianana loholona saika efa nahazo ireo fitaovana ampihodinana ny birao amin'ny andro ny fifidianana avokoa ny distrika rehetra any amin'ny faritra ankoatra ny eto Analamanga everiny vaomera mahaleo tena misana ny fifidianana fa tsy taky fotoana maharitra ny fikirakirana ny voka-pifidianana aoriny ho latsabato io noho ny fahavitsin'ny mpifidy sy ny birao fandatsaham-bato raha oharina amin'ireo fifidianana nandraisan'ny daholo be anjara aravetrany azy ampahanibetsaka amin'ireo fitaovana ampiasaina mandritra ny fifidianana ho tanterana amin'ny 1 Desambra ho avy izao no efa tonga any amin'ireo distrika isan'isany afa-tsy ny Antananarivo renivohitra Atsimindrambo sy Avaradrano amin'ny ankapobeny anefa dia tratra ra-potoana avokoa ny tety andro rehetra napetraka anomanana izay fifidianana lolona izay arak'izay nambarantsika izay hoe aty amin'ny herinandro milohan'ny fifidianana sika efa tonga any amin'ny birao fandatsaham-bato eo amin'le renivohitra ny distrika zany misy ny birao fandatsaham-bato ny fitaovana ampiasaintsika amin'ny fifidianana rehefa anao ny traitement des résultats fikirakirana-ny vokatra tsika ny lalàna milaza fa 5 andro no anana n'ilay SRMV na ny sampanam-pahisavato eo amin'ny renivohitry ny faritany ikirakirany ny antotan-taratasy mpifidianana ny seni mihevitra fa ao anatin'ny 3 andro zany tokony ho vita zay le asa zay dia manana 7 andro ihany koa ny seni amin'ny fikirakirana ny antotan-taratasy mpifidianana ny vokatra aorin'ny fandraisana ny dernier pli na ny finosana farana avy any amin'ny SRMV dia mihevitra ihany koa moa zany ny seni fa tsy hanapitra n'izay le 7 andro zay dia efa moka ny vokatra vonjomaika ho an'ny fifidianana tsy fanalavitra amin'ny fifidianana ndraisan'ny daholo be anjara ny latsabato ataondreo mpifidy vaventy ny fepetra ara-fahasalamana kosa no ampiavaka izany satria akoatra ny fametrahana gel dia tsy esorina ny arovava tsy afaka hitondra finday ireo mpifidy ao anatin'ny trano fisainana ary ny penina ny birao irery ihany no ampiasaina mandritra izany avy hatrany dia afaka miroso amin'ny fanisam-bato ny birao iray raha toka efa tapitra nandalo nandatsaka ny vatony avokoa ireo mpifidy voasoratra sy voamarina atao anatin'ny lisitra eo zany no isytonana ny sain'ireo le délégué ny candidat sy ny mpanaramaso ny fifidianana mba tsy ho varimarina satria ho an'ireo le birao fandatsaham-bato izay vitsy-mpifidy dia azosika eritreretina zany ny avy hatrany dia esoana amin'ny fanisam-bato tsy miandry ny amin'ny 5 arivo misa 7 ireo mpanaramaso izay mitsinjara amin'ireo birao fandatsaham-bato misa 770 ho an'ity fifidianana lolona ity mbola mankasitraka anao hatrany manaraka ny fampahalambavao ny Le JT amin'izao alina izao eto amin'ny fahita lavitra dreaming hatrany no misy anao ary raha ohatra anatin'ny ireto vaovao manaraka ireto indray ary ny actu
mpianatra tsy aizaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Fa misy mitory eny amin'ny boriboritany fafito sy eny anivon'ny faritany indray ny filohan'ny afary malagasy Jean Nirina Rafanomezantsoa. Fitoriana roa samihafa mahakasika ny asa fisolokiana mahery ny zato. Ireo fitoriana mahavoasaringotra azy matoky ny fahendren'ny fitsarana ny tenany amin'ny fijerena akaiky ny raharaha. Feno aja Ariana sy Stéphane Rakotomalala no mitondra amintsika ny andinindininy mahakasika izay. Misy mitory anivon'ny polisy boriboritany fafito sy an'ny faritany indray ny filohan'ny afary malagasy na Rafanomezantsoa Jean Nirina fisolokiana. Izay no amaritana ireo fitoriana miisa roa ireo. Ya, ankehitriny moa zany niverina indray reo zavatra nieritreretany sasany tamin'ny 2016 lasa misy fitoriana maro aparitaka indray momba ny tenako. Olona rehetra mitory eo dia olona soloky teto aminay. Anisan'izany ny 67 hectares olona nitondra ny entanay 42 millions de francs tany Ambatondrazaka. Tsy namerina zany na teto ariary ary verina nangataka 25 millions teto aminay. Rehefa tsy nomena andreo izy dia nanao fitoriana dia nalefa eny amin'ny commissariat ny 7e arrondissement. Nietsy amin'ny polisy ny faritany dia dossier efa tamin'ny 2016 izay fifanarahana tsotra dia ankehitriny lasa misy indray ny isamborana ny tenako sy ny fepetra lehibe ny raisiko hatramin'izay nisy fitoriana 10 mahery ny toriana. Ankehitriny zany dia voatery tsy maintsy hitory ihany koa andreo olona satria tena asa fisolokiana tsotra izao no ataony ary mieritreritra izy fa fampitahorana na fandrahonana amin'ny alalan'ny fitoriana ny akana vola aminay tsy hoe kenay mihitsy zany ary manantena simi zay fa tonga ny ora sy ny fotoana tsy maintsy trakanay tapaka ao anatin'izay resaka izay satria lasa fomba mampanao ratsy io fitoriana sy gafy io anatin'izany moa misy felomana mety misy ny lolomby politika mety misy koa ny olona ambadika izy koa. Mahatoky ny fahendren'ny fitsarana izy araka ny fanazavana manoloana ireo raharaha roa ireo. Fitoriana mahery ny zato amin'izao no efa iantsoroany miandry ny fisambolana azy anaovana fanadihadiana Rafanomezantsoa Jean Nirina ankehitriny. Fa lehilahy miisa 7 no voasambotry ny mpitandro ny filaminana tamin'ity volana desambra ity noho ny fitsondromana zava-mahadomelona. Ny fitratranan'ireo mponina manodidina eny amin'ny fokontany Sonerana mahakasika ny firongatry ny fifohana zava-mahadomelona no nahafahana sambotra azy ireo. Tratra teny amin'ireo olona ireo ny fitaovana fampiasany amin'izany. Arao avy hatrany ary. Kokotina héroïne miisa 7 seringy miisa 4 ka ny 3 foana ary ny iray feno héroïne miampy fonosana rongony miisa 3 sy balance électronique miisa 2 ireo no tratra teny amin'ireo lehilahy miisa 7 teny Sonerana ny talatalasa teo. Efa fanaon'izy 7 lahy ireto ny miaraka tahaka izao ary ny mitsindrona zava-mahadomelona. Tsy ampy taona ny iray izay 13 taona ny zandriny indrindra ary 20 taona ny zokiny. Tsy vitany mifoka zava-mahadomelona izy ireo fa manao asa ratsy mihitsy raha ny fitarainana ireo mpiara-monina. Antony nahatonga ity farany nanatona mpitandro ny filaminana ny toroka azy ireo. Efa niakatra ny fampanohavana ireo 7 lahy ireo nalefa tany amin'ny fitaizana zaza maditra ireo tsy ampy taona na ampidirina amponja vonjimaika kosa ny ambiny. Fa ala amina hektara maro no kilany afo amin'ny faritry Menabe isaky ny volana Oktobra. Amboleny ireo mponina katsaka izany raha ny fanazavana voaray avy amin'ny fikambanana amin'ny aro ny tontolo iainana. Ahitana karazana ala sarobidy anefa ao izay tokony ho amafisina ny fiarovana izany raha ny fanazavana nentin'ny fikambanana Lezami de Menabe. Nanomboka ny taona 2012 no nirongatra ny doroala tao amin'ny faritry Menabe analin'ireo ala sarobidy kilan'ny afo na voakapan'ireo mponina any an-toerana amin'izao fotoana izao. Isaky ny volana Oktobra izy ireo no miroso amin'ny famotehana ala mba ambolena katsaka tsy mijanona amin'ny toerana iray anefa ireo mponina ireo fa mifindra toerana hatrany. Nanietsika zao nandeha nanao doléance aho nandeha tany amin'ny lehibenala za dia ny miaramila aloha nanampinao ndao fa tena mahay daholo ny ala rehetrarehetra ato tsy mety mijanona le fianakavia le havatsika to misy tompona andraikitra be da be moa fa za tsy teny anarana ngamba ny fanjaran'ny mpanadiady mahita azy fa ny bernono mora feno ambadiky ny kilizaton'ny morondava mihitsy nandehanako amin'ny hektara be da be ary raha vao mamboly eto zao reo mikapa zao amin'ny Oktobra ty zao mandoro feno katsaka zao amin'ny hektara marobe dia avy eo indray avela igny fa mikapa tsy mamboly amin'iny intsony ary zay ny tena maripaka andeha tsy miverina mamboly eo intsony izy fa mikapa vaovao indray.
tsy mbola nisy hetsika natao hisoroana ny fampitehan'ny ala ao amin'ny faritry Menabe, mipetraka ho fomba fanaon'ireo mponina ao an-toerana kosa ny fandoroana ala ambolena katsaka, antony anaovany ity fikambanana iray ity Antsoavo. Efa nitaraina kosa aloha tao Kilizato dia mba nampiny miaramila ho nandroaka andreo tao. Efa anisany nandroaka mihitsy zay zao dia lasa ry zareo. Dia efa nitaraina tamin'ny lehibe nalan'ny Morondava, lehibe nalan'ny Mafy. Efa no agny daholo misy ny dossier manontolo fa magaga hoe tsy nitohizandreo le izy. Ka zaho amin'ny vatantenako tsotra tompoko dia tsy havita hoe sady tsy anjara koa moa zay ka. Jerena akaiky zany le alan'ny Menabe fa io moa zany tompoko le fitaovana koa angamba no mahatonga satria lavitra be le toerana na izany ary aloha mila mandeha tongotra adiny roa anao. Mba le izy koa zany ataoko Antsoavo hoe le lehiben'ny ala tompoko mba tokony ho lehiben'ny ala tia hazo, tia biby, tia an'izao fa tsy hoe zaho lehiben'ny ala ihany dia fa tokony olo tia zavaboary le lehiben'ny ala satria tokony hisy sentiment izy amin'ny zavatra mitranga satria hatramin'izao zao reo efa nataoko le doléance tamin'ny heritaona tsy hatramin'izao zao mbola tsy voantso satria zaho nanao doléance mihitsy satria miaraka amin'ny sary. Voalaza ny fikambanana hoe efa mahazo alalana amin'ny tompona andraikitra eny fotony ireo mponina amin'ny fambolena katsaka, mahavoasazy ary mampiditra ponja kosa nefa ny mandoro ala izay manimba ny tontolo iainana, lalàna izay tsy miatra any amin'ireo faritra hafa. Tafiditra ao anatin'ny drafitra fampivelarana feno ny ankizy ny fanaovana vaksiny. Vinany fikambanana iray sampirenena misahana ny fahasalamana sy ireo mpiara-mombona antoka amin'ny fahavitan'ny 70 isanjato ny zaza ireo vaksiny tsy maintsy ataony. Entanina ireo ray aman-dreny risika amin'ny fanaovana izany misokatra amin'ny fomba ofisialy ary ny fitoerana faharoa manara-penitra misahana ny vaksiny ao amin'ny hôpitaly Ravoahangy Andrenavalona. Feno aja Ariana sy Stéphane Rakotomalala no mitatra amintsika ny andindiny makasika izay. Singa iray ao anatin'ny fampivelana ny ankizy na ny développement de la petite enfance, ny fahasalamana, ny fitsaboana mamaly ny filana. Manampy amin'ny fivelanan'ny toe-batana sy ny fatantsarana ny fahasalaman'ny zaza mandra-pahalehibe ny fanaovana ireo vaksiny fototra tsy maintsy atao. Je rappelle que la vaccination ampatsiahiviko fa ireto manaraka ireto ny vaksiny fototra misy. Miisa 12 izy ireo izay isoroana ireo aretina 20. Tena zava-dehibe ny ezaka ataon'ny hôpitaly mahakasika izany ary miarahaba ireo mpiara-miombona antoka ny OMS amin'ny fanampinan'ny hôpitaly mpanjakana HRA amin'ny fametrahana ny centre ami de la vaccination. Ami de la vaccination. No atsaraina anaraka ny fenitra takin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ity fitoerana ity ka nomena ny anarana hoe centre ami de la vaccination. Ny campagne moa araky ny fahitantsika azy dia arakaraky le vaksiny ho atao satria ny fotoana tsy misy valinaretina ohatra dia mety vitsivitsy kokoa ny vaksiny atao fa rehefa tonga ny fotoana misy valinaretina dia fatarareo tsara tamin'ny alon'ny rozola ohatra dia niezaka sy ny polio niezaka atsika nanao zay farany tratra fa dia miezaka faran'izay maro hatramin'izay moa dia eo amin'ny zaza atao hoe 3, 4, 5 millions eo foana ny tanjona zany hatramin'izay. Mino afa tsy dia ho latsaky izay amin'ny manaraka fa dia miezaka hatrantsika zany mananatanteraka ny fanaovana vaksiny. Nahazo fampitaovana avy amin'ity fikambanana ity ihany koa ny hôpitaly Ben'Antananarivo, fitaovana anampy amin'ny fanafoezana ny fotoana anaovana fandidiana sy ampiana ireo loza mitranga eo amin'ny mpandidiana. Fa mifarana rahampitso ny hetsika cosmétiques etsy amin'ny plaza Ampeflo anao fihenam-bidy goavana ireo mpampiranty amin'ny andro farany io raha ny fanazavan'izy ireo androany anentana antsika rehetra ihany koa hitsidika ny salon cosmétiques etsy amin'ny plaza Ampeflo hatrany. Fihenam-bidy maro samihafa no omeny ireo mpampiranty rahampitso andro farany antanterana ny hetsika cosmétiques etsy amin'ny plaza Ampeflo. Henatra ny amin'ny 50 isanjato ny angabeazany entana rehetra mahakasika ny fikarakarana ny bika sy ny tarehy, ny fikojakojana ny vatana izay manontolo mihitsy. Ny tolotra ataonay zao rahampitso farany lokombolo ny amin'ny marotanay anazy zany amin'ny botika 50 000 francs. Fa aty izy lasa 35 000 francs ny lokombolo. Ny aty amin'ny foara aty zany lasa 35 000 francs. Ça fait zany miena 15 000 be zao vidiny raha aty. Zay ny tolotra ato amin'ny élégance amin'ny farany rapitso. Dia misy koa ny masque argan.
ao be da be zany mikasika ny vola taminay dia manentana anareo any atokantrano mba ho tonga maro amin'ny faraparany raha piso fa be da be ny zavatra atao fiainam-bidy ato aminay anatin'ireny stante be da be reny manao fiainam-bidy daholo raha piso farany. Non, tsy matiantoka ka tsy matiantoka efa maromaro ny lafo teto zany nanomboka tamin'ny le 2 dia mbola mitohy foana hatramin'ny rapitso dia mba manentana ny be sy ny maro zany ho tonga atao amin'ny plaza Peflo mandritra ny hetsika salon des cosmétiques fa maro be ny zavatra tsara tarehy ato amin'ny vidy mirary dia mirary dia sady betsaka koa ny mahasoa antsika rehetrarehetra zany tsy voatery ny parfum ihany fa be dia be mihitsy ny zavatra amidy ato dia manentana antsika ho tonga maro rapitso sisa ny farany. Eto aminay ato amin'ny stand 09 eto amin'ny nature mania sy ny fer à vapeur dia manao promotion be zay amin'ny resaka massage sy ny menaka essentiel dia ny fiainam-bidy eto aminay ty massage kely ty zao 150 000 ny amin'ny boutique anay fa ato zay manao promotion amidinay 100 000 francs izy eto. Ankoatran'izay dia mbola manana ihany koa zay fanaovana fanalana volomaso sy volo-tongotra dia massage be amin'ny tongotra sy le total aby sa fatao amin'ny kibo dia manentana antsika mpanjifa rehetra faradoboka rapitso dia manentana antsika mpanjifa fa sao dia tsy azo ny anjara tsikitsika fa be da be ny zavatra azo tsy faina ato be da be mpanjifa mandalo ka hiazaka zao dia tsy dinona ato amin'ny plaza ato amin'ny stand 09 misy anay. Misy palette karazany maromaro ato aminay marque maromaro dia authentique ilay izy dia izay produit de beauté rehetra dia presque hita ato aminay daholo misy fer misy palette maromaro misy fond de teint izay rehetrarehetra tadiavina mahakasika maquillage dia hita ato aminay daholo. Farany ambany zao amin'ny palette misy 15 000 ariary marque Naked ilay izy. Nandritra ny andro fahatelo androany nantontosana ny Etsika Cosmetics afapo ireo mpitsidika tao ireo nahazo izay nilainy ao ihany koa ireo nahazo torohevitra momba ny fikojakojana ny vatana sy ny maro hafa. Sasa itery ohatra hoe mampietiety zany dia tany zao dia momba ny volo mahafapo mihitsy dia saotra mpikarakara nanao an'izao hetsika izao zany. Ny atondriaka ato aloha dia jery momba ny resaka menaka volo shampoing rehefa momba ny volo zany efa nahazo zao ty efa dia mbola mijery zavatra hafa indray. Voahajatrany ny fepetra sakana amin'ny Covid-19 entitra ny Canal 7 Events mpikarakara amin'ny fampiarana izany nandritra izay 3 andro nanaovana ny hetsika izay. Andro fahatelo ny hetsika salon cosmetics izay karakarainy Canal 7 Events mbola etsy amin'ny plaza Ampeflo ihany izy io nanomboka tamin'ny alarobia izy io zany hoe andro fahatelo anio dia karazana entana mahakasika ny fikolokoloana sy ny fikarakarana ny vatana no hita etsy. Rapitso izany salon izany no faranana koa rapitso zany faradoboka amin'ito salon cosmetics ito dia manasa anareo izay ho avy fa tsy andisy fanantenana anareo mihitsy ny entana rehetra izay hita etsy tonga fa maro fa misy fihenam-bidy be mihitsy etsy. Misokatra amin'ny 7 ora maraina ary midy amin'ny 9 ora hariva ny vavahady. Misy parking etsy raha toa ka manahy anareo hoe tsisy asiana ny fiaranareo. 2 ariary monja ny fidirana amin'ny Etsika Cosmetique ety amin'ny plaza Ampeflo izay anentanana antsika rehetra. Fa folo isan-jato ny vehivavy manana fahasembanana no miroso amin'ny fanaovana fanabeazana aizana raha ny antontanisa voaray avy amin'ny fikambanany miay ireo olona manana fahasembanana eto Madagasikara. Tanjona amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasembanana andro an'izao ny hanomevahana ireo olona manana fahasembanana hiditra lalina amin'ny fampiasana fandrindram-piterahana. Fanadihadiana. 5 isan-jato ny mponina no manana fahasembanana eto Madagasikara. 5 isan-jaton'izy ireo no manao fanabeazana aizana raha ny tatitra voaray avy any amin'ny fikambanana miandraikitra ny olona manana fahasembanana eto Antananarivo. Anton'izay ny tsy fahafantaran'izy ireo ny fomba fandrindram-piterahana mety aminy sy noho ireo vehivavy manana fahasembanana misafidy ny ho toka-tena. Raha ny fifanarahana eran-tany na hoe ny convention relative aux droits des personnes handicapées dia tokony ho raisina ho tahaka ny olona rehetra izy ireo manana ny zo feno amin'ny maha olombelona ary afaka misitraka ny tolotra rehetra
amin'ny sehatra rehetra fampandrosoana zany. Tafiditra anatin'ny fandarana asa ny Wish to Action ny ampafantatra ny fomba fandrindram-piterahana ho an'ny olona manana fahasimbanana. Hetsika iray tafiditra indrindra ao anatin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny olona manana fahasimbanana izao. Voakasika ao anatin'izay ny fampahafantarana ny vokatsoa sy ireo karazana fomba fandrindram-piterahana misy mifanaraka amin'ny toe-batan'ireo olona manana fahasimbanana. Dia mbola misy foana izay fanelikiliana izay na misy koa ny autodiscrimination zany ireo olona tsy manana fahasimbanana ireo ka tsy sa miseho sy mivoaka tonga amin'ny ireo toerana izay ahafahany misitraka ny izay tolotra ara-pahasalamana ara-pananahana sy fandrindram-piterahana izay. Tahaka ny toe-batan'ny olona matanjaka ny toe-batan'ny olona manana fahasimbanana raha ny fanazavan'ny mpitsabo. Misy kosa ny fanaraha-maso azy ireo izay misafidy ny hanao fandrindram-piterahana isaky ny 3 volana. Fahentsika maranana ny fampalam-baovao ihany koa amin'ity alina ity dia nisy ny hetsika tolo-tanana nataon'ny fikambana ny vehivavy mpanao gazety eto Madagasikara omaly hanampiana ny mpanao gazety any Andrianaivo-Nirina izay marary ny oma miadan'ny nono. Natao teny amin'ny coup d'état izay hetsika izay ka ho arahintsika ato anatin'ity fanadidina manaraka ity ny ankon'izany. Mila fanentanana zany izay ataon'ny vehivavy mpanao gazety, mila fanentanana azavariana rehefa misy fambara mikasika ilay aretina. Ataoko hoe mbola tsy dia tena tara angambany no hita ilay izy taminahy dia mitsabo manao chimiothérapie, misy opération dia miverina manao chimiothérapie zao sabotsy. Tsy mora fa azo atao. Miteny hoe tena tsy mora ilay izy, tsy mora amin'ny resaka marary, manahirana, resaka fiainam-pianakaviana, eo ihany koa ny asa tsy afaka miasa. Mémoire tsy misy dia ny arabola koa mavesatra, tena mavesatra arabola ilay izy betsaka ny tsy mitsabo tena noho izay resaka arabola izay. Dia izay ihany koa ny anton'ilay hetsika nataon'ny vehivavy mpanao gazety izay isaorako manokana kanto misy ny tena gazety. Zareo mikarakara izy, za zatra mikarakara fa amin'ity zany tena hoe makafy dia tena mamerina fisaorana. Dia ny farana hatreo indray ny fiarahako taminao tamin'ity androany ity ankasitrany ianao nanaraka ny fampalam-baovao ny Le JT hatramin'ny farany. Mitohy ny fandarana eto amin'ny fahita lavitra Dreamina fa ny tena kosa mametraka ny mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray. Lelo matoboko. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Kubai, beutke, meto andret. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Bonobon vous présente le JT. Bonobon est un biscuit croustillant recouvert de pâte de cacahuète enrobé d'un fin chocolat. Bonobon rempli d'émotions. Bonobon. Mampahazoaina, mampatokotena, mitroka tsara nefa tsy mora tazana. Talia manolotra ho anao ny Le JT. Talia atokisako, vokatra malagasy. Volo malefaka, mangirana, tsy vakivaky ary tsy mihintsana. Natura manolotra ho anao ny Le JT. Natura vokatra malagasy. Tiara ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aizaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia nanolotra ho anao teo ny Le JT. Choisissez Solera, d'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax vous présente le JT. Caixin Mall dispose d'un bel environnement commercial et un parking temporaire sécurisé. Et propose divers articles de luxe et arrivages en tout genre à un prix promotionnel. Caixin Mall vous a présenté le JT.
Esmia vous a présenté le JT. Avec Softex, je me sens bien. Softex vous a présenté le JT. Softex, pour nous, est tellement nous. Itel nanolotra ho anao teo ny le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa.